bijouterie Pantso manolotra anao ny logité. Izy ny logité miaraka amin'ny ice pop drinks. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie, miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Tompiny fahadiovagna. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre, fabricant, poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Alakamisy fahatelo amby roapolo ny volana novambra miarabantsika rehetra tonga soa atao anatin'ny logité ireto ny lohateny ho an'ny tapany voalohany. Raha mpianakaviana iray sy ny zanany no nilatsa-potaka tany Antsirabe faharoa no nifisian'ny oram-baratra tany an-toerana. Tsy hiankina amin'ny fanjakana intsony ny famoaham-bola ho amin'ny famatsiana herinaratra eto Madagasikara. Isan'ny voarakitra anatin'ilay volavolan-dalàna mikasika ny herinaratra lany tena ny hevin'ireo fanjakana mpanao lalàna teto amintsika izany. Eo amin'ny lafiny toe-karena kosa tokony hitombo 4 faingo iray isan-jato ny ari-karena foben'i Madagasikara lanja miakatra izay efa novinavinain'ny banky iraisam-pirenena araka ny tatitra navoakan'ity androm-panjakana ara-bola ity. Azo tsaboana tsara ny aresina mivady tongotra izay betsaka mpahazo ireo zaza aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana hoy ny mpisabo androany. Any ivelany kosa ho tanterahana rapitsy ny fianianan'ny filoham-pirenena Zimbaviana vaovao Emerson Mnangagwa. Asaina indray ianao tompo-kilasy tompoko vavy anaraka hatramin'ny farany ity fampalalam-baovao ity. Tapany faharoa ny androany dia resantsika ny hetsika ho avy ao anatin'ny Oaiza Godliba ihany koa hitondra resadresaka miaraka amintsika eto. Tapany voalohany kosa hoentinay sy miora miarin-jatovy hitondrana amintsika ireo vaovao. Ho any amin'ny faritry Vakinankaratra isika satria dia namon'olona indray ny varatra tany Antsirabe faharoa. Raha mpianakaviana sy ny zanany no nilatsa-potaka tao an-trano no omaly tolakandro nandritra ny oram-baratra ny tranga tany Vakinankaratra ny andindinin'izay vaovao izay hoentiny Zora Benandrasana mpanao gazety ny Dreamina any an-toerana. Raha mpianakaviana 7 taona sy ny zanan'ilay matoa 20 taona no maty tsy tradrandro nilatsaha-potaka tao an-tranon'izy ireo tetsy Ambohimandroso tsara firaisana akaiky ny barera ny tombontsoa tamin'ny alatsinainy tamin'ny 4 ora sasany arivo. Nandritry ny orambe teto Antsirabe tamin'ny fotoana io no nisehoany ity loza ity no tetezin'ny varatra ny efitra rehetra tao an-trano. Dia niditra vao ambaravara-kely atsatra izy no niditra. Dia rehefa niditra tao izy dia le zanany laefo moa tany ambony. Rehefa tany ambony le zanany laefo dia nilalovan'le varatra sy nanakorotana tao mpandrina tao zany le varatra. Dia avy eo niditra tao an-dakozia. Rehefa niditra tao an-dakozia dia nanokatra vilany. Rehefa nanokatra vilany izy dia nisy zareo reto zany no somaro nilalao karatra teo. Valo zareo no nilalao karatra teo ary ny anankitelo tamin'ireo ny tena tonga dia torana tsy nahatsiaro tena ary ny ray velona fa ny roa dia maty tsy tradrasa teo fa tonga dia maty.
mbola nentina teny amin'ny hôpitaly ihany moa izy mianan-kireto sangefa tsy nisy anintsony izy ireo manam-pirofondriana ilay varatra ny fipoky ny briky sy ny vovonana ary ny tolana ambaravarana ny voany izay nipitika lavitra ny trano mihitsy samba niteto amin'ity fokontany ity no nisy ehona loza tahaka izao ny nahagaga ny maro dia tsy nisy biby fiompy mahery fofinaina izay matetika halambaratra atao amin'ity tokantrano ity mpamboly sy mpanao briky moa no fiveloman'ity raim-pianakaviana namony ainy niaraka tamin'ny zanany lahy ity izay namela manano tena sy kamboty kely rola izay mahakasika an'iny fa vaovao mahakasika ny lalàna sy ny fiainam-pirenena indray kosa nanomboka androany ny fifanatrehan'ireo solombavam-bahoaka sy ny mpikambana amin'ny gouvernemanta teny anivon'ny anteny miram-pirenena fifanatreana izay voalaza ny lalam-pandrenana ny mpanavesaka tamin'ny resaka sosialy indrindra ny mahakasika ny tsy fandriampahalemana no tena ny tarainana sy nangatan'ireo solombavam-bahoaka tamin'ireo ministra mpikambana teo anivon'ny gouvernemanta nanaraka izany akaiky teny amin'ny lampany Tsimbazaza Andrinalaina Andriamas sy Stéphane Rakotomalala. Nisehitry ny tsy fandriampahalemana izay nirongotra tao anatin'ny taona maromaro izay no mbola mbety teny ireo solombavam-bahoaka sy nangatan'izy ireo vahaolana tamin'ny mpitondram-panatanteraka nandritra ny andro voalohany ny fiaona solombavam-bahoaka tamin'ny mpikambana gouvernemanta androany. Samy kaikaiky amin'ny tsy fandriampahalemana ireo solombavam-bahoaka. Malomalo tamin'ny herinandro fampilazana koa teo karakana disika ny no nitranga tao tsy fampim-piavinana mazaza lalao tokotany dia efa fatimita any oron-drano sy an'ansinany. Fa dia miangasy tokony mba hijanera manokana hoe inona mitaikady tokony atao mamogorana zany asangolany zany. Eo koa ny asan-dahalo onjijy komina njijy zao antsika mite zao dia lasa nombo-dimapolo alina. Tena mikakena mbahoaka fa misy dahalo atao hoe liona io dia mangataka mihitsy hoe fanambolana io ary karefa antsiafa ny ministra ny défense moa efa namata amin'izay fotoana zay za tsy teo fa tonga ty amiko ny vahanavatra dia isaorana zay fanapaha-kevitra raitsinareo satria izy io laganja no navoaka ka dia tsy misy filamenana mihitsy any aminay. Naneo amin'ny tanan-dehibe io na ny any ambanivohitra ny commune zany indrindra moa fa hoe ny any amin'ny reny commune ambanivohitra reny dia tena isanandro dia misy ny asan-dahalo izay ahitana vololona ny alakomby ny fandolonany trano dia matetika dia isanandro zamba ny hitanareo ihany izay efa mandeha mamonjy any voakany ambanivohitra reny. Ny insécurité iny tambaran'ny Madagasikara rehetra nefa saorana n'Andriamanitra aloha fa ny district Fenerivan-Tsinanana mbola tsy anatin'ny zone rouge fa mbola zone vert izy fa miady kosa ny tenanay mahasolombavam-bahoaka ny district Fenerivan-Tsinanana ny tena koa miady mba tsy tongavan'izany amin'ny zany zone rouge zany hoe préservena zany le zone vert. Inona ny ilaina ampitomboana ny effectif asina poste avancé maromaro dia mangataka koa zany moyen zany indrindraindrindra matériel roulant zany. Na tsy mbola namaly mivantana izany azy androany ny ministra ny fiarovam-pirenena sy ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarmerie pirenena ary ministra ny filaminana anatiny dia efa voabango amin'ny prime ministre tao anatin'ny famehezany ireo asa vita sy mbola tanteran'ny gouvernemanta izany sy ireo sehatra sosialy maro hafa mahakasika amin'ny fiainam-pirenena. Tia moa zany efa nisy ny fiaovatsika tamin'ireo tompon'andraikitra izay mikirakira zany lafin'ny tsy fandriampahalemana zany tato amin'ny antenimena amin'ny vitsivitsy zay ka tsy manapara fotsiny fa ny zavatra tiako tenena fotsiny par rapport amin'ny karazana défi na karazana défi nataony gouvernemanta moa zany mandritra ny telo volana tena fotsy anisan'ny telo hoe ezahana ao anatin'ny telo volana zany tsy hoe anafoana kory sarotra ny milaza hoe hofoana zany tsy fandriampahalemana zany fa mba hisiny visibilité mba hatsapahan'ny olona any amin'ny faritra any amin'ny district any amin'ny commune reny fa misy fanjakana miaro azy sy ny fananana. Solombavam-bahoaka nisy 2010 no soratra anarana mba handray fitenenana ka metraka fanontaniana na ampita amin'ny fangatan'ireo voaka ny fidy azy mandritra ty fiaonan'izy ireo amin'ny bureau mpikambana gouvernemanta ity. Hatramin'izao dia vao ny ampahatelon'izany no tafateny ary tsy maintsy hovitana rahampitso any fity fiaonana izay voalaza ny lampanorenana ity. Fa ankoatr'izay fifanatrehan'izay dia mandinika sy mandany an'ireo volavolo-andalana ihany koa no antony fivoriamben'ny anteny miram-pirenena. Isan'olany solombavam-bahoaka sy loholona ny lalàna ifeny herinaratra sy ny kitapom-bola ho an'ny famatsiana herinaratra eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Manazava misimisy kokoa izay volavolan-dalàna izay Andriamas sy Stéphane Rakotomalala. Nampimenemena ireo mpamatsy vola sy mpiara-miasa hatr'izay ny fahatarany famoam-bola anjaran'ny fanjakana tamin'ireo tetikasa ho an'ny famatsiana herinaratra eny ambanivohitra. Manginy fotsiny ny fahasarotana izany.
niteraka fahatarana tsy fahavitan'la tetika asa mihitsy izany vaovany ty lalàna ifeny herinaratra sy ifeny kitapo amatsina ny famokarany anaritra ity izany rehetra izany ty fonty indray zany dia natao mihitsy amatsina n'lay tetikasa le projet zany hoe misy projet anankiray de tapahany conseil d'administration le fonds zany hoe reto ny tetikasa mahazo an'le resaka le projet iny zany dia fa ny adera tsy andany no mikarakara an'izay rehetrarehetra zay izy ny exécutif dia amin'ny adera zany manao ny pitsopitsony amin'ny passation de marché sisisy fa ny fond amatsina azy dia le fond ty no manapaka hoe ty tetikasa ty no vatsinay dia ataovy ny passation de marché vita passation de marché dia mahazo attribution le olona dia eo amin'izay zany le fond amin'ny comptabilité privée azy vetivetiny amin'ny matsina n'lay tetikasa amin'izay fotoana zay tamin'ny taona 770 no nisy fanamboarana ny toadrano andekaleka izay mbola intera famatsinjira eto amintsika amporisy ny fanjakana malagasy satria vaindoron-drarano fitondrana izay tarihan'ny filoam-pirenena Era-Jona Ramampianina ny fanomezana herinaratra ny mponina manerina ny nosy tsy hevitra fa tsy nisy afa-tsy ny orinasa-mpanjakana Jirama irery ihany no nitantana izany hatrizay novaina tao anatin'ny ity lany ity izany ka mety anova endrika ny Jirama ny Jirama mijanona amin'ny maha-Jirama azy fa ny endriny no miova zany hoe tsy maintsy isy fiovana zany ny fitantanana ny Jirama isy ny mpiandraikitra fotsiny famokarana dia isy ny mpiandraikitra ny fitaterana dia isy mpiandraikitra ny fitsinjarana ary tsy maintsy alalana na concession moa ny ilazantsika satria raha resakitsika Jirama dia tsy maintsy le goavana be zany dia fa mihoatran'ilay seuil zay dia tsy maintsy isy concession de production ho an'ny Jirama isy concession de transport concession de distribution rehefa ampiarina izany ty lana vaovao ity dia zary telo miavaka tsara ny famatsiny herinaratra eto amintsika dia ireo mpamokatra ireo mpitatitra ary ireo mpitsinjara taorina andanetsy olo mavomoaka sy nilo olona ity lalàna vaovao ifeny herinaratra sy ny kitapo amatsina ny famokarany herinaratra ity dia fonao azy ilay lalàna larana 7 tsipika aotra 30 ny 7 janoary taona 7 nakasika ny herinaratra teo aloha mbola mitoetra ny vaovao mazava ho azy fa hiato kely sika ao anatin'ireto dokam-barotra ireto mitoetra ny logité ato anatin'ny tapany voalohany fotoana izay iresahana antsika ireo vaovao maro samihafa makasika ny tsena eto Antananarivo hoatsarana ny tsena etsy Ambolokandrina hono nambaran'ny solitenan'ny commune Antananarivo renivohitra tsy manaiky izany anefa ny ankabeazan'ireo mpivarotra manohy ny manay ny fanesorana azy ireo amin'ny toerana io mantsy ireo mpivarotra no antony tsy aneken'izy ireo izany tatra ny vaovao amintsika Pierre Dina Zafidramana sy Anza Rakotonoray nanomboka tamin'ny taona 2010 ireto olona ireto no efa nivarotra tetỳ Ambolokandrina misy 7 izy ireo amin'izao fotoana tany université ity tany varotan'izy ireo ity teo aloha raha ny nambaran'ireo mpivarotra nangatan'izy ireo izany taty aoriana ary izao ampiasaina izao tonga tetỳ antoerana nefa ny herinandro lasa teo ny solitenan'ny commune Antananarivo renivohitra izay nilaza fa asy-panamboarana ny tsena ary voatery miala ety ny mpivarotra tsy nanaiky izany anefa izy ireo niendriky ny zavatra zay ataontsika zany a marché d'Ambolokandrina ohatra zao zany niendriky ny tany anaovantsika eo aminareo mihitsy io tany io zao itsakondro itsy io naka sary sur place dia napetraka teo sary io ohatra zao niendriny ohatra zao zany tsena tokony aorintsika ty any Ambolokandrina ty Ambolokandrina ty Atsahamana nanambara ireto mpivarotra ety Ambolokandrina ireto fa vonona ny anasaran-tsena izy ireo saingy tsy hoe sorina amin'io tany io kosa mbola tsy fantatra ny fotoana anomboana ny asa raha ny vaovao varay hatrany fa tsy dia marisika mandoa etra ny ankabeazan'ny malagasy raha nambarany ministry ny vola sy ny teti-bola
Ny tsy fahafantarana ny mahazava-dehibe ny fandoava-ketra no antony mahatonga izany ho iatrany ny ministra teo amin'ny fandraisam-peo ny Pierre Zafindramanana sy Anjara Kotony Rainy Hatrany ho fanatsarana ny fampidiran-ketra eto Madagasikara dia nanambara ny Sampandrara misarona ny hetra fa hojerena akaiky ny fomba fitakiana hetra amin'ireo orinasa ireny indrindra fa ireo orinasa tsy manara-dalàna. Ilaina amin'ny fampandrosoana ny firenena ny hetra ny fandovana izany mantso no ahafahan'ny fanjakana miasa. Izay no ambeteny ny ministry ny fitantanam-bola sy ny teti-bola androany. Ny roa apatelo ny malagasy anefa no fantatra hatreto fa tsy maharisika andohetra ho iatrany ny tenany. Ny mpandohetra tsy andohetra mihitsy izy raha tsy fantany hoe atao ino ny vola io. Marina fa ny anjarantsika mampidi-bola. Anjarantsika koa mandresinahitra hoe io vola ampidirinareo io nge dia entina any amin'ny sosialim-bahoaka. Io vola ampidirinareo io nge dia entina miady amin'ny tsy fanindrim-pahalemana. Satria reo anankoroa zao ny ataontsika hoe objectif lehibe indrindra ao anatiny teti-bolam-panjakana varoambyfolo. Fanambina petraky ny Sampandrara misahana ny hetra ny anatsarana ny tany fampidiran-ketra eto Madagasikara mba hanatratrarina izany dia hojerena akaiky ary amporosihana andohetra avokoa ireo orinasa tsy ara-dalàna rehetra misy eto Madagasikara. Misy secteur vitsivitsy zao efa hita hoe tokony jerena momba azy ary asa amin'izay tsika secteur mine, secteur forêt, secteur pêche dia lavanila koa aminareo zay any sava. Misy vola be dia be mandehandeha eo, misy raha be dia be mandeha eo kanefa tena tsy miditra ty amin'ny kitapon'olona mpanjakana. Mankalaza ny 20 taonany amin'izao fotoana izao ny Sampandrara misahana ny hetra. Enti mankalaza izany dia misy ny fampahafantarana mikasika ny hetra etsy amin'ny biraon'izy ireo etsy Anosy. Aharitra 3 andro ny fankalazana ho iatrany ny tompon'andraikitra. Mifandray amin'izay vaovao izay hatrany namoaka ny tatitra ara-toe-karena momba ny Madagasikara ny banky iraisam-pirenena. Tokony tomby 4 fangiray isan-jato ny ari-karena faoben'ny Madagasikara lanja miakatra izay efa novinavinain'ny banky iraisam-pirenena ny fanondranana ny vokatr'ireo orinasa afakaba sy ny fampiroboroboana ny asa vaventy no antony izany. Taorina ny fanarenana vokatry ny fandalovan'ny rivodoza teto amintsika ilaina ny fitohizan'ny ezaka fanamafisana orina ny zava-bitany ireo orinasa mpanjakana ny fanamarina toerana eo amin'ny fampiasam-bola ary eo amin'ny fialana amin'ny kolokolo raha ititatra hoetiny Jerry Edouard sy Dolpha Rakotoniaina amintsika ity. Mafy tamin'ny Madagasikara ny fandalovan'ny rivodoza sy ny haintany tamin'ny taondrasa teo. Afaka niatrika izany anefa ny firenena satria tsara fiomanana. Tamin'ny taona 1912 no namely ny haintany. Olona mahery ny ray faingo 420 tapitrisa no voakasika tamin'izany. Mbola nandalovan'ny rivodoza enao tamin'ny volana Martsa. Mandidina ny 400 tapitrisa $dolara amerikanina ny fatiantoka araka ny tatitry ny banky iraisam-pirenena. Ny 900 ny famokarana vary teto Madagasikara ka hita tany amin'ny taremarika izany fienana izany. Eo kosa nefa ny fitombon'ny vokatra lavanila tamin'ity taon'ity ka tsy nampihiba loatra ny taremarika. Tondra faisana noho ny haintany koa ny famokarana herinaratra. Voatery nampiakarina ho 370 tapitrisa $, ny fanampin'ny fanjakana ny orinasa jirama. Fandanimbola nampin'ny fanomezana vola 720 tapitrisa $, ho an'ny orinasa Air Madagascar ho fanefana trosa tsy maintsy naloha. Na dia teo azy zany, tokony hitombo 4 faingo ray isan-jato ny hari-karena faoben'ny Madagasikara ho amin'ity taon'ity. Lanja miakatra izay efa novinavinain'ny banky iraisam-pirenena araka ny tatitra navoaka n'ity androm-panjakana arabory ity androany. Manampy indrindra amin'izany ny firoborobon'ny asa vaventy taorian'ny fanarenana vokatry ny fandalovan'ny rivodoza enao. Eo ihany koa ny fanondranan'ireo orinasa afakaba eo anivon'ny AGOA. Tokony ho tratra araka izany ny fampiakarana hari-karena ho 5 faingo ray isan-jato amin'ny taona 2024 sy 5 faingo 3 isan-jato amin'ny taona 2025 raha toa ka hamafisiny ireo sehatra asa ireo ho iatrany ny banky iraisam-pirenena. Miankina indrindra amin'ny finiavana metraka fahamarinana toerana ara-politika sy fanohizana ireo fanovana lehibe izany. Hoy Coralie izay ny mahakasika an'iny vaovao iny fa ivadika eo amin'ny sehatry ny fahasalamana indray koa sika aretina mpahazo ny zaza aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana ny mivady tongotra.
aretina izay azo tsaboana raha nambaran'ny mpitsabona dia maharitra aza ny fitsaboana izany sy voatery takatry ny rehetra ihany koa ny saran'izany ka mila fanampiana ny fianakaviana sasany nanatrika iray amin'ireo fanampiana indrindra ireo danomenjanahary teo amin'ny sariny doda rahajaryzato. Maro ireo ankizy no tratrany itony aretina fahasembanana eo amin'ny tongotra itony indrindra fa aty amin'ny firenena andalam-pandrosoana. Raha ny tarehimarika dia ny 7.9% ny ankizy tratran'izany aretina izany dia avy any ankibondreniny avokoa no nahazoana izany. Ny piebo zany amin'ny teny frantsay atao amin'ny teny malagasy izy hoe mivady tongotra dia aretina izy io aretin'ny tongotra izany hoe mivadika arak'izay fitenena anazy izay mihitsiny izany hoe ny tapi-tongotra no lasa misolo ny faladia tongotra fa io tena aretina azo tsaboana fahasembanana azo arenina fa ny tena tsara indrindra nefa dia ny aloha indrindra no anarenana azy. Raha ity renim-pianakaviana iray ity izao dia fony voateraka ny zaza no fantatra fa tratra ny fahasembanana ny zanany ka avy hatrany dia noentina notsaboana. Voateraka izy dia efa hitanay dia tamin'ity herinandro ity izay nandanja moa dia teny antsareo tao dia nalefa nakaty dia nanao radio izay teo dia tondra valona radio izay izao. Azo tsaboana tsara raha ity aretina ity ka eo amin'ny 9 herinandro ka hatramin'ny 4 taona no faharetan'ny fitsaboana. Raha ny fanazavana nomen'ny tompon'andraikitra misahana ny fitsaboana ireo ankizy manana fahasembanana ireo. Raha eo amin'ny lafiny fandaniana kosa dia manomboka eo amin'ny 3 alina ariary ka hatramin'ny 5 alina ariary ny saran'ny fitsaboana ka miankina amin'ny salataonandreo ankizy izany. Ny raisina eto aloha zany zao ny afaka raisina am'le teknika zany pratiquement zany moins de 10 ans zany mbola afaka traitena foana zany am'le teknika la pensée. Ny fotoana tondraan'ilay zaza plâtre zany eo amin'ny 4 à 8 semaines eo zany hoe miova isan-kerinandro le plâtre amin'ny tongotra ilay zazakely zany fa iny mety mihoatra iny arakaraka le tongotra satria misy zaza efa ngezangeza kokoa. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany alakamisy 27 ny volana novambra ny fandraisana an-tanana ireo ankizy mivady tongotra. Fiara-miasa eo amin'ny ministera ny fahasalamana sy ny sehatra tsy miankina Miracle Fit ary ny fondation Telma no nahafahana nanatanteraka izany. Ankizy enina no nisantatra ity fitsaboana ity androany ary mbola hitohy hatramin'ny volana Jona 2022 izao izany. Marina fa ny ankizy voateraka ka hatramin'ny 7 taona no hisitraka ity fanampiana sy fitsaboana ity. Mampitaraina olona maro ny fisian'ny kolokolo eny anivon'ny tribonaly Anosy piasan'ny fitsarana prakitra raha roa ary olona iray mpanao kolokolo no voatery no tazomina vonjy maika hiatrika fanadihadiana. Taorin'ny fitarainan'olona tsy mitonona anarana nanatanteraka famitorana ny Braomaly tena miady amin'ny kolokolo na ny Bianco. Fantatra tamin'izany fa prakitra raha na koa greffe miisa roa no voaroroy tamin'ny fanaovana kolokolo teo anivon'ny tribonaly Anosy. Vola iray tapitrisa ariary no anotakin'izy ireo tamina olona iray mikasa anafaka olona tao amin'ny tsara. Mba tsy niray etsy-kombakomba tamin'izy ireo tsara satria nalefa notazomina vonjimaika ilay olona nokasaina ho avotana. Taorin'ny famitorana nataon'ny Bianco dia nitazomina vonjimaika ireo prakitra raha miisa roa sy ilay olona nikasa amoaka avana tao amin'ny fitsarana izay no hoe ilay mpanome kolikoly. Taorin'ny fifidianana ny Braomaritry ny syndikan'ireo mpandrarany fonja indray kosa dia niroso tamin'ny fivoriam-be izy ireo. Fitakiana sindikaly fanavaozana ny lalana mifehy ireo mpandrarany fonja no lalovana avokoa ireo olona adinika rehetra entina ho fanatsarana ny fiainan'ny mpiasan'ny fonja. Nivory teny Tanimora izy ireo androany maraina ary tapaka tamin'izany fa isy ny fihaonana amin'ireo tompona ndraiky mpanjakana mialohan'ny irosonina amin'ny fitakiana rehetra raha tsika avetrany ny fanampanazavana mahakasika izay. Fiteniko matetika moa rehefa mihaona amin'ny tompon'andraikitra dia hoe ny syndicat zany tsy natao hoe ampirorona na hoe vao mitsangana dia hoe anao an'izao no fitokonana fa ny rehetra dia miainga amin'ny dinika fifanakilozan-kevitra. Efa nisy ny fanakalozan-kevitra atao anivon'ny ministeranay zany raha manto minisitra ny tale ny kabinetra ny tale generaly no resahana makasany hoe aiza ho aiza ireo fitakiana izay nataony teo aloha inona ny sehatra tokony irosona aiza ny dingana mampiraikitra azy dia raha ny teny raha manto minisitra moa omaly dia hoe
efa natolotra any amin'ny gouvernemanta iny a efa nalefana amin'ny ambaratonga maefa mbola nanome lalana anay izy hoe omendalana nareo a anaramaso sy anaraka hatrany ny fizotrany iny any anivin'ny primature dia niteny izy ny hoe nany amin'ny SCG eny fa hatrany hatramin'ny premier ministre azy dia izay zany nodingana ho ataonay manomboka zao hoe ahoana ny azahoana fionana ministre any amin'ny prime ministre azafady mba ahafahana manazava bebe koa no zavatra io. Any ivelany indray kosa dia niaona tamin'ny filoha frantsay Emmanuel Macron ny filohan'ny vondrona afrikanina sady filohan'ny Guinée amin'izao fotoana izao. Isan'ny voaresaka tamin'ny fiona ny trangan-javatra nisy eo tany Libia izay nisy ny famarotana ireo tena tany afrikanina maro. Nambarany filoha frantsay fa eloka be vava manohitra ny maha-olombelona izany mangataka ny anaovan'ny firenena mikambana fanadihadiana lalina mikasika izany trangan-javatra izany ihany koa ny filoha frantsay Emmanuel Macron. Alpha Condé, le président en exercice de l'Union. Alpha Condé, filohan'ny vondrona africaine amin'izao fotoana izao sady filoham-pirenena any Guinée no noraisiny filoha Emmanuel Macron tao Élysée. Tao anatin'ireo resaka ny fanaovan'ireo tonta ny raharaha izay mbola mitana ny sainy maro ny tranga tany Libia, ny famarotana ireo mpifindra-monina afrikanina toy ny andevo. Nilaza ny heviny mikasika izany ny filoha frantsay Macron. C'est un crime contre l'humanité. Ny fanadihadiana nataon'ny CNN dia olana momba ny fanondranana olona antsokosoko helika be vava amin'ny maha-olombelona zany manampirofo ny efa firongatry ny asa ratsy sy ireo tambajotra mpampiororo izany fihetsika izany. I Frantsa dia efa nanamerika io fihetsika manitsakitsaka ny zon'olombelona io. A été immédiate, elle est sans appel. Isan'ny songadina tamin'ny lahateny nataon'ny filoha frantsay izany fa ankoatra izay dia maro izy ireo fepetra raisina ary mandray anjara amin'izany la Frantsa. Isy ny dingana ametrahana filan-kevitry ny fandriampahalemana hijery akaiky ny lafin'ny fifindra-monina fotsiny ao Libia. Mitaky ny anaovan'ny firenena mikambana fanadihadiana lalina mikasika ny zavan'ny tranga tany Libia ihany koa ny filoha frantsay. Voaresaky ny rotonta tamin'ny fiona ihany koa ny toedrarà any Syria amin'izao fotoana izao nambarany filoha frantsay Emmanuel Macron fa ny fanorenana fandriampahalemana dia tsy maintsy miankina betsaka amin'ny toedrarà politika. Faharoa andro tao aorian'ny fametrapelan'ny Robert Mugabe kosa dia tafaverina tao amin'ny fireneny Emerson Mnangagwa rehefa avy nanao sesitany tao aorian'ny nanesoran'ny Robert Mugabe azy teo amin'ny toerana mafiloha lefitra azy. Tonga nitsena azy tany Harare ireo mpiaradia marobe izay toa miandrandra surtout ilay Messi ary nanamafy ny tenany fa ho raisiny ny toeran'ny filoham-pirenena mandra-pahatonga ny fifidianana. Ankafaliana no nandraisan'ireo vahoaka mpiaradia amin'ny Emerson Mnangagwa ny fahatongavany tao amin'ny renivohitra Zimbabwe Harare. Maniry izy ireo ny anana fiainam-baovao sy fitondrana vaovao miaina ao anatin'ny fahalalana miaraka amin'ny tsy filoha vaovao ity. Maniry izahay ny mba ho lasa Zimbabwe vaovao ity firenena ity ary manantena ao fa hiova ho tsara kokoa ny zavatra rehetra miaraka amin'ny Emerson Mnangagwa. Tonga eto ny tenaka anohana ny namana Mnangagwa tena tsara mihitsy ny fametra-pialana nataon'ny Robert Mugabe iny faly be izahay. Nitarika eo amin'ny lanonana fankalazana tao an-drenivohitra Harare ny fanombohana ny fametra-pialan'ny Robert Mugabe ny talatalasa teo. Mametraka fanantenana lehibe ny mponina amin'izao fotoana izao na dia olona akaiky an'i Mugabe nandritra ny taona maro ihany azy Emerson Mnangagwa. Rampitsoma no anatanteraka fianianana andray ny fintantanana ny Zimbabwe Emerson Mnangagwa firenena miady amin'ny fahantrana no raisiny. Ao anatin'izany ny tsy fisinasa izay mahakasika ny 70,000 ny mponina. Ireo vahoaka ihany koa izay miandry ny drafim-pitantanana ity filoha vaovao ity na amin'ny lafiny toe-karena izany na ny sosialim-bahoaka. 90% de la population. Farany any ivelany dia nisy androany ny fifanarahana totosa teo amin'ny Birmanie sy Bangladesh. Fifanarahana izay maneky fa afaka miverina amin'ny tany amin'izay ireo mpitsaopinenana Rohingya ny alokaloka tao Bangladesh mariana fa nitsoaka ny hery famiretana nisy tao amin'ny tanàny Arakan tao Birmanie izy ireo famiretana izay nataon'ireo miaramila birmane. Le Bangladesh et la Birmanie. No siniavana ny mariana teo ilay fifanarahana mikendry ny apody ireo mpitsaopinenana Rohingya hiverina any amin'ny tany niaviny any Birmanie. I Bangladesh sy i Birmanie no nanatanteraka izany fifanaovan-tsiny izany tamin'ny fandalovan'ny ministry ny rahambahiny ny Bangladesh.
I Bangladesh mansonoana naiky ninandray ireo mpisomponenana ireo nanomboka ny volana aogostra teo. Antony tsoan'izy ireo ny fisian'ny hery famiretana nataon'ny miaramila birmane natao Arakan. Voarakitra anatin'ny fifanarana fa afaka 2 volana dia tokony efa tafaverina ny Birmanie avokoa ireo olona findramonina ao Bangladesh. Nanomboka ny volana aogostra teo, mahery ny enetsy ireo foko antsoina hoe Rohingya niala tao Birmanie ary mipetraka ao Bangladesh. Ny akamaroan'ireo mpifindramona ireo dia ankizy avokoa. Nambarany sampandrarany firenena Amerikana fa tompon'antoka tanteraka amin'izao tranga izao ireo miaramila Birmane ary tokony sazy voatokana ho azy ireo. Et tout en évitant de blâmer la prix Nobel de la paix à Aung San Suu Kyi. Izany vaovao natolotra tato anatin'ny logité tapany voalohany. Ireto ndray kosa ny miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Ny tontolon'ny tononkany sy ny kaliny fahiny na ny mikasika ny rima sy mozika hetsika amin'ny alahady ho avy izao. Eo ihany koa ny kolontsaina rapy sy ny tontolon'ny lamaody hoentina amintsika anatin'ny zanam-pandarana oeza. Ohabolana iray izay mifandraika amin'izao vanim-potoam-pahavaratra izao kosa no anasaina ny tohizan'ireo sendranay teny an-dalana teny tao anatin'ny Oianao. Ary fianarana iray antsoina hoe Santa School any Londres no entina aminao ny andinindininy ao anatin'ny hafakely. Rizataina sy Gottlieb mbola izaneo hiaraka aminao anatin'ireo zanam-pandarana ireo ny tenako no mametraka ny veloma mandra-piona indray. Eny ary mitoy ny logité tapany faharoa indray isika zany manomboka eto ary dia ny tenako miaraka amin'ny Gottlieb no iresadresaka aminareo manao any ianao. Miram-pandrizataina sy ny mpijery. Tsy hoe elaelany tsy teo fa teo ihany fa variana manomana tony fampisehoana be dia be tony. Dia ny maso lavitra netiko taty andamosiko taty dia nandeha lavitavitra kely dia ho tantaraina anareo. Rehefa avy eo vadika. Ny actualité moa zany teo le resaka le hoe etsika ataon'ny direction générale des impôts nisy vaovao teo fa tsika rehetra lina am'le izy dia zay ny tsy mpiteny voalohany ataoko hoe tongava fa eo anosy eo anelanelan'ny RNM mamay sy ny fitsarana ny misy an'le izy mitsofoka ao. Ilaina ihany le izy na ianao mpandrarà na ianao lina amin'ny resaka impôt na ianao maniry ny asa ohatra ho lasa miasa momba ny ao amin'ny impôt hoe hiasa amina resaka mpanjakana ohatra ohatr'izany mety mahalina ny makao fa ny maso lavitra mivadika dia tany amin'ny nosy Maurice ako tamin'ny tapabolana fa nentina ny sary moa zany dia horesahana antsika karazan'olona izy ary ny adevitra hoentina dia avy hatrany hoe tonga dia mampitavy hatrany tsisy olana mihitsy satria rehefa avy eo zay tsara raisitsika dia ny sariny any Maurice ao amindralahy ora vonona le izy dia sady miresaka mivantana eto hoe voalohany indrindra aloha ny zavatra tonga dia daroka be amin'ny maso dia ny autoroute any Maurice satria ekena fa niresaka tamin'ny olona ao amin'ny M2 Pat zao zay dia hoe hoamboarina ihany soavy masoandro hivato fa efa misy rokady mirefy eo amin'ny 1 kilometatra mba efa vita ery akasina makely midigy fa rehefa mahita fa tsika moa zany raha mampitatsy hoe kritika tsika mahantra dia Maurice manakarena Amerika manakarena fa dia hoe io ny sary hita aloha mitefoka avy hatrany hoe le 1 kilometatra kely tsika sy le 4 kilometatra kely tsika ery arabola ny olana fa dia efa ny lalana tsara zao ma tsy jerena le izy hoe mifangaro zareo agriculteur amin'ny lafiny fary satria dia feno fary ny lemaka rehetra dia hoanelanelany misy ty loha zao tsy autoroute fa dia lalana vita any Maurice zany amin'ny ankapobeny amin'izay nalehako aloha tsisy lalana ratsy mety misy lalana-tany any miditra ny tokotanin'olona any fa tao anatin'ny folo taona ny tsy nandala-tany dia nifotodrafitrasa momba ny resaka lalana dia enjana io moa zany zao dia fanjakana le izy tsika moa zany afaka makany ny fanjakana afaka mijery sary moa tsika na amin'ny internet ary fa izay moa zany nandehananao mission tany dia tena sady nitsapa ny jery dia mitantara manamboatra métro zao zareo amin'ny 2024 farafatarany le izy mandeha nefa ny azy ny bus zay bus tenatra anay dia toy ny sary ihany koa saronana lay ny letchi zany hoe industrie nationale koa ny letchi la Réunion sy Maurice dia io no mahatonga an'io dia satria misy lalàna momba ny ramanavy sy ny fania any amin-zareo zay tsy azo daroana tsy azo enjena tsy azo vonoana angamba
fieritreretako azy a misy an'izay ny fanazavan'le chauffeur niaraka tamiko a fa arovana ireto zavatra reto mba tsy hohaniny reny prédateur na voankazo reny fa de manam-pitaovana izy satria le tsy vokatra de sarona file ohatran'io ary fa ny plantation na le tsiny azy a tsy amfrisy ohatrany atsika amin'ny akapobeny any Tamatave moa efa misy any ny tena hoe plantation organisée fa efa tena toerana misy anany azy orinasany le tsi zany hoe firy hectare io de le tsi maniry fa la Renonce Maurice amity de mitaraina zany fa ratsy ny vokatra dia sary tsy tazana daholo izy rehetra moa zany fa resaka sary hiteny amin'ny arabe misy mauricianina manao scooby-doo mitondra bicycleta mandeha anaty trakondro mijanona feu rouge feu rouge de mijanona tsy maintsy mba mampitatsika fa mba manahoana ny tanandehibe atsika le izy zany tsy resaka ny refesany amin'ny volany am-paosin'ny vahoaka rehetra le izy a fa hoe ny fahalalam-pombana olona faran'izay tsotra ary dia manaja fifamoivozana farak'izay izy moa conduite à droite ry zareo na bicycleta ary ny azy conduite à droite daholo koa de mijanona izy de ny olona tsy hoe koa re manan-karena be daholo koa ny olona any fa rehefa jerentsika de alefantsika le sary anankiroa mbola momba ny eny tanàna any zao de ohatrany aiza moa zao ka fa tsy ohatrany no eny tanin'andro tsy ohatrany eny Ravoangy ohatrany eny Kady fotsy fa zao ny zavatra tsapa amin'io raha mitazana tsara nareo tsisy fakofako zany madio eny misy ihany rehefa diovina ny atsika fa madio ny tontolo ny tanàna ipetrahana solalovana ry zay tahina moa tany de efa manamarina zay zavatra zay ary tratra ny orana nandritra ny adiny efatra teo an-tany orambe de tsy zaka ny dalina ny zareo ny rano rehefa tena avy be a miakatra le rano ny amin'ny toerana iva fa afaka 10 minitra fa laniny le dalina ny rano ny antony tsisy fako tsisy tavoangy plastika tsisy olona manary zavatra any fa mahalala ny fomba iainana tsara zany hoe ny Maurice raha ny fahalalantsika azy protectionniste kely izy de za moa zany a tam'le resaka le Atlantis Business School iny moa zay mbola anao reportage andeha eto amin'ny Dream iny zareo de mbola ao anatina immeuble le izy satria ty le dina leako tany zany miresaka an'le izy aho miaraka am'le olona de izy andao ianao entina jery tsapa mbola anatina immeuble ty zany satria ama université azy fantatritsika mahalala nomba ny enseignement supérieur fa ny hoe université zany de localisé amina toerana anankiray ty izy zany am'le fototrafitrasa hoe ohatrany immeuble misy azy de alefa ny sary manaraka be de be ny ankizy malagasy niaraka tamin'ireo ankizy malagasy mba samy mijery télé zany de reo zanakareo e ndresadresaka taminay tany mbola misy ny tsy hitako fa ny zavatra nijerena ka zany de hoe tia ny trano tia ny système pédagogique reto ny mpampianatra de avy eo a nandeha niaraka tamin'reto ankizy malagasy reto satria ilaina ho fantatra ny fepetra iainany zareo ny fepetra ara-tsaina sy ara-piarahamonina de ny fepetra ara-pampianarana satria reto zao misy mpampianatra de chauffeur le ray mpampianatra malaisianina tonga de mampianatra mbola ho azavainao anatin'ny reportage moa inona ny antony mahatonga le hoe ao Maurice ny atao le izy fa malagasy ny mpitatana any université io de ity trano ity zany trano ipetrahan'ny mpianatra malagasy ekena fa tsy maintsy misy sarany ny fampianarana kanefa le fiaraha-miasa tsapa ihany zany ny environnement économique sy ny environnement sécurité financier any Maurice mahatonga le fanapa-kevitra le UUM zany zay zany le masolavitra le mivadika ny jerevana le izy moa zany de izay hoe nresaka de avy eo nakany de nahita de afaka miteny fa afaka mifaninana tsara tsika raha ohatra ka mijery ka manao zay fotsiny fa ny tena olana de ity hoe fampianaratsika nandray tsy tena mifanojo be amina resaka hoe débouché ny système universitaire maro fa misy ny mety ihany fa ohatrany endry zareo zany ny tombony zay izy moa zany de misokatra izy satria reny zao malagasy be de be mandeha makany misy fandraisana anjarany gouvernement mauricianina ny miantoka ny le ankizy ary rehefa raisina le ankizy any a misy malagasy any a mandray azy de misy mauricianina any misy malaisianina any fampianarana manontolo amin'ny teny anglisy tombony be zany hoe zako moa zany ataoko hoe 12/20 teny anglisy fa no tonga tany de tsy mahitsy ny teny anglisy ary zareo mauricianina moa miteny le créole iny izy na eno angaby anao hoe français sy anglisy miaraka ny azy avadiny lasa ohatrany patois de miteny anglisy koa izy fa ny mauricianina tena sédentaire tsy mahavita amin'ny teny anglisy izy fa miteny le créole iny de izy a miteny frantsay système administratif rehetrarehetra ny azy sy ny enseigne sy ny communication ny azy frantsay rehefa miresaka izy manao échange international na manao fiaonana official reny amin'ny teny anglisy ary izy ao andohany sy ao ampony mbola ny mpanjaka vaviny Angleterre ny mpanjaka ny ary Manchester United ny ekipa tena tiany
zany zavatra zany tonga dia mampita fotsiny tsika satria za misera amin'ny page Facebook fatatrao iny momba an'io dia ny adevitra sokafana dia ity hoe tsara ny mahita raisina zay tsara dia atao tsy teo Mauriciana tsika akory fa nyloazany lavitra tsika raha resaka infrastructure. Betsaka ny lesona azo raisina amindry zareo Mauriciana zany tao anatin'izay tsara vidividy zay aloha misaotra anao mbola miresaka antsika fa resaka kolotsaina indray anaty voaiza. Misy etsika izay andraisanao anjara anatin'ny resahana raha tsy diso ho an'ireo mpity tononkalo sy ny kalon'ny fahiny rima sy mozika horesahany Rindra Tahirisika Sambolamana izay fa misy ihany koa ny vaovao mahakasika ny tontolon'ny rapy ny tontolon'ny lamaody andao arahana ny sary. Miala kely amin'ny mahazatra ny famerenana an-tsehatra ireo kalon'ny fahiny hitondrana izany ny rima sy mozika famolavolana izay ampifanindra andalana ny tononkalo sy ny mozika amin'ny 20 Novambra izao. Foazina mandritra ny rima sy mozika ny fitiavan-tanindrazana loha hevitra izay ahasahana lafin-zavatra maro miresaka fitiavana. Hotetezin'ireo mpanakanto andray anjara amin'ity seho ity ny taona 50 hatramin'ny taona 2000 andravaka ny hira ny fiantsana tononkalo mifanaraka amin'ny loha hevitra. Voafeo anatin'le antsa mifameno zany le hira sy le antsa atao e. Ohatra hoe miantsa momba ny tanindrazana le mpiantsa zao dia hira momba ny tanindrazana no ataonay. Miantsa momba ny fitiavan'olondroa ndray le ataon'le mpiantsa dia hira momba ny fankatiavan'olondroa na ny fankatiavan'ny mpinamana sy ny sisa sy ny sisa izay no mifandray ao anatiny. Tanjo ao anatin'ny rima sy mozika ny fitazonana hatrany ny toe-tsaina tehizara ny hira talohan'ireo efa nankafy tamin'izany fotoana ary ampahafantarana ihany koa ho an'ireo tadia aoriana. Saika efa niara-niasa hatrany ireo mpanakanto hira amin'ny fotoana io ny ankamaroany dia efa samy efa tao anatin'ny tarikany omaly. Sady zay moa sady mianatra no mampita no mandray foana sady mandray zay le mampita zay ho an'le araka ny tenen'ile teo ho an'ny tanora sy ny taranaka makany aoriana zany atinao zay araka zay tratra mihitsy zay hatramin'izay fotoana mampety azy dia mbola hiezaka foana zay anao an'izay ary tsy hijanona mihitsy. Betsaka tamin'ireo mpakafy ny omaly no nangataka hamerenana an-tsehatra indray ireo sanganasan'ireo mpamorona nalaza teo amin'izany kalon'ny fahiny izany ankoatra ireo efa fanao an-tsehatra. Ilainy tanora amin'izao fotoana rahateo ny fampahafantarana ireo hoina ny isan'ireo andray anjara ao anatin'ny mozika. Misy afatra fahendrena fananarana nentin'ireo zokibe atsika taloha nanao tononkalo nanao tononkira be da be ry zareo GJCN no nalaka koty firinga iza koa izy teo Ramarsona sy ny maro tsy voatanisy. Poeta maromaro no anampy isa ireo mpanakanto ireo isan'izany andrandraina natiora idealy iantry ny aina ianko ainy koloasiny. Veloma ry sambo amin'ilay niaviko velay nosy tany tsy tazako maso raha toa manaty safa ny fianakaviako totalo ny foko hoe mba andraso. Amsesesika amin'ny alahady izao manomboka amin'ny telora tolakandro ny rima sy ny mozika etika izay karakarainy Gasy Events ary eritreretin'izy ireo ho tohizana hatrany. Tato anatin'ny 10 taona izao somary niendanja ny toerana Madagasikara eo amin'ny sehatriny lamaody iray isam-pirenena ho ireo mpilomano ao anatin'izany lamaody izany. Lasa nangingina nanaraka izay ihany koa ny fikarakarana hetsika teto an-toerana taloha nefa betsaka ireo hetsika navelom-bolo niompana indrindra tamin'ireo. Amin'izao fotoana dia efa lasa lavitry La Réunion narisan'ireo efa nizara ny fahaiza-manao ny tany amin'izy ireo aza ny malagasy hoy ny fanamarian'ireo mpiantsehatra. Nisy fotoana zany tsika efa fantatry zao tontolo zao. Efa nisy zany olona avy any ivelany satria nisy ireo festival de la mode manja. Izahay eto amin'ny agence totem manokana dia nikitihan'ny agence élite modèle international ary efa nanao an'le élection teto zay hoe mannequin Madagasikara ilainay
fa ataovy le casting dia ataovy formation dia alefaso problème antsika zany a somary tsy dia nanana moyentsika nisy ny resaka problème ara-politika sy ny sisa zay tsy hidirantsika fa zay le izy ankehitriny dia manana vina lavitra amerenana indray izay laza amin'ny Madagasikara izay ireo mpisehatra maromaro eo amin'ny lamody ingana lehibe voalohany ataon'izy ireo ny festival Modus Mode ataony 17 novambra hatramin'ny voalohany volana desambra mivondrona anatin'izany avokoa ireo asa rehetra momba ny lamody manomboka mikely indrindra hatramin'ny lehibe indrindra dikan'le Modus Mode hoe ahoana ny fanaovana lamody modus operandi mode 10 eo zany zao ny partenaire 10 ny partenaire corps de métier zay ny fidinay vitsivitsy zany hoe ataontsika hoe mbola tsy ampiatsasaky nyzay corps de métier mikarakara ny lamody izy ity tsy dia filet de mode fotsiny fa misy fampianarana misy séminaire misy miteny hoe ahoana ny problème izy an'izao etc mba anakambanana sy ampiseho ny lamody malagasy goavana ny fiarah-miasan'ny agence 2010 Totem amin'ny Alliance Française Antananarivo mandritra ny Modus Mode ny AFT izay indray ny ampahany betsaka amin'ireo fandaharam-potoana mandritra ny festival na izany andray ny Modus Mode ihany koa ny coup d'état sy ny eny amin'ny foiben'ny OIF vondrona iray sampirenen'ny francophonie anamarika ny Modus Mode ny gala amaranana ny festival amin'ny voalohany volana desambra izao ao amin'ny Alliance Française Andavamamba rehefa elaelatsy teo amin'ny fiakarasehatra sy teo amin'ny famoana sanganasa vaovao hita manao indray ry Takoda Singabe izy roa lahy izay nandrafitra ny TSP Tanora Ravigasy isan'ny siratana tamin'ny taona 20 nampiavaka azy ireo ny fanaovana rapy amin'ny fomba montana kokoa mivantana ny afitra entin'izy ireo saingy tsy ary ny fanatendratsy ao anatin'ny rima teo ihany moa zany fa le fotoana hoe sehatra ilalovana ohatr'izao zany mba tsy dia misy satria mikolokolona zavatra moa eo koa le fahasahiranana olona tsotra fotsiny ohatr'izao anamarika izay fahitana sy fandrenesana azy ireo matetika izay misy eo atao amin'ny Izary Galerie Rampitso Zoma fotoana izy renina kely tamin'ireo rapy ny sekoly taloha miaro ireo famoronana taty aoriana Rampitso no anatsidian'izy ireo sahady ny mety endrikendriky ny amboara rapy masany Takoda Singabe Takoda Singabe TSB no live anankiray ao amin'ny Izary Galerie amin'ny 24 zao amin'ny Zoma dia Takoda Singabe ranoray io dia manasanao tonga fiverenana ngedangeda raisiko kely fotsiny le akanjo hitatsika tamin'le sary fanehoana tamin'le défilé teo misy mena miaraka amin'ny broderie dia misy le lambalanty le topofoana tsara le misy le ngeza be taloha tsy tena tiako fa le tsara reny gasy iny rehefa fotoana ihany nitondrana fa somary hitsika kely fotsiny ny amin'ny rima sy mozika satria voatonona teo satria izay reny tao mitarika ny omaly teo aloha dia voatonona le izy fa tsy niraisinay ny anarana hoe ny omaly amin'izao zany zay dia mieritreritra fa izay ao anatin'ny tarika io dia ohatany hoe rima sy mozika ny anarany tarika anay zay hoentina ny rindra tononkalo-tsanganana miaraka amin'ny hira ohatrany nitarika atao tany aloha fa betsaka no manao zavatra ohatran'ireny fa ny anasanantsika hijery an'le karazany ohatrany hoe ny PNRNM taloha zany zao hoe fa ny mariako fotsiny ao anatin'ny biera mividy bie nareo dia amin'ny telo sasany le soratra ao anatin'ny bie midivitra kely fotsiny fa amin'ny telo le izy amin'ny telo le izy manomboka tsy amin'ny CCSK amin'ny alahady so matsy anina fa tonga dia azavaiko amin'ny fomba ofisialy fa dia ireo namana ao anatin'ny tarika rima sy mozika ho avy eo Rampitso amin'ny mornintery raha tsy diso eny ary dia resaka ny vaovao fantanina no resantsika anatony ianao
oabolana izay manomboka amin'ny hoe lanonam-pahavaratra izay no nantaniana ny teny an-dalambe teny ainareo ve nytoeny mba azonao toy zany hoe ty oabolana ty lanonam-pahavaratra maraina ihany inona ny hevitra izay amin'ny fahavaratra ny maraina ihany fa ny mba hitsindrovana an'le lavirary le izy a dia tsy maintsy atao maraina ihany ny zavatra rehetrarehetra satria ny orana ho avy tsy haiko inona moa ohatrany efa henoko izay a lanonam-pahavaratra mody ihany mety inona dika zay tsy haiko lanonam-pahavaratra toy izay oabolana zay lanonam-pahavaratra ka manao intsin-dalana sa manino nevitra finosana zany zao hoe manao zay havitana fotsiny lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany no izy lanonam-pahavaratra zany le izy zany hoe arak'izay mahafahavaratra anazy zay rehefa fahavaratra ny andro dia rehefa fahavaratra moa dia maizana aloha kokoa samy ahoana moa maizana aloha kokoa zany ny andro dia le zay ny lanonana zay mampalanonana anazy zany dia zay ohatra ny tseko ranga tena tseko fa tena mbola tseko mihitsy ranga maraina ihany no izy ka rehefa hariva mety hoe avy be ny orana dia tsy vita hatramin'ny farany le izy fa le maraina ihany dia na hoe avy ara maraina dia mbo misy avy hoe fina kely ny riva hoe mandeha tongotra avy ora tsy fantatra tsy haiko efa henoko fa mbo tsy sady tsy haiko lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany no heriny ny hevitra any ve satria ny maraina fahavaratra zany tsy de hoe tsy haiko tsara manazava anazy ahitana ihany sahirana ihany ny olona amin'ny fanazava-kevitra ao anatin'ny fifampihofanana ara-piarahamonina ihany resaka ny anarana tsenjery aloha ve dia fa maro ny malagasy sahirana mamoaka hevitra lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany no heriny na lanonam-pahavaratra ka ny maraina ihany no izy samy marina zay asa hoe izy ny tonga aloha fa samy voalaza fa marina aloha reo fiteny anankiroa reo zany ary dia efa nisy nanazavazava ihany teo hoe rehefa fahavaratra zany raha ohatra manao lanonana dia ny maraina ihany no fety fa rehefa hariva dia avy ny orana dia raha vao azy ilay lanonana tsy misy ilay fety mety entina ilazanany hoe fisafidianana ny andro anaovana zavatra iray io entina ihany koa ilazanany hoe maraina no fitana zavatra atomboka maraina ao anatin'ny zavatra rehetra zay atao izay ny oabolana fa aloha ivadika insolite afaka raha ivolana eo dia ho avy ny noely ho avy ny krismasy ary atoato raha tsy efa misy ary zay eny an-tsena eny dia efa tsy maintsy ho avy eny an-dalambe eny ny dadabe noely na ety amin'ny faritra ity zay na ny ivelany fa ny ivelany manokana dia misy ny sekoly izay misokatra mialolohany izay noely zay entina indrindra mampiofana ny reny dadabe noely reny ndao arahana ny fanazavana hiditra hianatra avokoa ireto dadabe noely ireto ao amin'ity sekoly antsoina hoe Santa School ao Londra ity no sekoly anaran'izy ireo antony ianarana ireto dadabe noely ireto ny mba hahafahan'izy ireo manao fanentanana samihafa any amin'ireo tranombarotra lehibe ao Londra amin'izao akatoky ny fety izao fahita any amin'ireo firenena mandroso toa ny Londra mantsy ny fisiana dadabe noely anatina tranombarotra lehibe mampiresaka ireo zazakely mandalo isa-taona tsy ataotao foana nefa ireny hoy ny tompon'ny sekoly Santa School any Londra fa ianarana mihitsy izany fomba fataon'ny dadabe noely izany ny fihetsika fomba firesaka fiomezana ary ny fandraisana ireo ankizy tsirairay ireo isan'ny ianarana ao anatin'izany efa nanomboka nisy ny taona 877 ny Santa School tany Londra nambarany fa zava-dehibe ho an'ireo zaza ny mahita ireo dadabe noely satria toy ny zavatra mazika izany
Zava-dehibe ho an'ireo zazakely ny mahita ireo dadabe noely any amin'ny tranombarotra samihafa satria olona miavaka izy ireo amin'ny zazakely. Mampianatra ny fototra mihitsy ity fianarana ity. Voalohany ireo akanjo izay tokony mitovy halava amin'ilay olona manao azy mihitsy, tsara voatra ary vita amin'ny velours, mena tsara. Mandrisa ny €10 eo na 40 tapitrisa ariary ny akanjona Père Noël iray. Tsy adino ihany koa ny volombava izay vita tanana. Nampahafantarina ireo mianatra ho dadabe Noël ireo fa izy ireo dia tokony hahainy hoe mirary krismasy sambatra amin'ny tenim-pirenena rehetra. Tokony ho hain'izy ireo ihany koa ny anaran'ireo reine miisa 7 mitondra ny traîneau ary indrindra ilay feo manao hoe ho ho ho. 3. Okay. Tamin'ity taona ity miisa 7 ireo maniry ho dadabe Noël mianatra eto amin'ny Santa School à Londres. Izy ireo izay hiparitaka manerana ireo tranombarotra lehibe manerana ny Londres. Ie, ianao efa mahazo tsara. Izay ny amin'ny dadabe Noël ary ny aty amintsika mino fa dia ahita ihany koa isika atoato izany eny amin'ireny tsena marobe ireny tsena Analakely eny amin'ny fakana sara. Mino isika fa mba en forme tsara ny Gabe Noël satria eny Analakely nge isataona misy Gabe Noël tena lany kakana kely ireny koa mampalely fa mba le mba ho ny manao Gabe Noël. Eny ary direntsika mitoetry ny andro rapitso. Misy orana izay ny vinavina ny toetry ny andro any rampitso ny faritra atsinanana Madagasikara atsinanana avaratra ka hatramin'ny dia faritra atsinanana atsimo dia saika isorana tontolo ny andro izany hoe ao anatin'izay Toamasina ao anatin'izay koa Fianarantsoa ny faritra voatany kosa Toanantsirabe sy Antananarivo dia ny tapany ariva no vinavinaina fa isy an'izay orana izay Mahajanga sy Antsiranana mety isy orana ihany koa ny tapany ariva fa tokony alefadefaka oarina amin'ireo faritra hafa izay toliary no azo antoka fa maina tanteraka rampitso masoandro sy rahona no ifandimby any aminareo fa any amin'ny faritra atsimo any izay ny toetry ny andro izay no azo resahana asa mbola misy resaka hafa koa kely fotsiny hoe itondranandreny sary tany amin'ny nosy Maurice reny dia tsy faneso akory fa mba entina ihany koa zany amporisika tsika amin'ny asa sy ny sisa satria Mauriciana fanolobodorindrina amintsika izy betsaka ihany firenena manodidina ihany koa njarantsika ny mandray ny leso na ny fanjakana izay manao ny tandrify azy izy fa mety ilaina ihany koa no mijery ohatra ny ahoana ny fomba anaovana zavatra kokoa eo ihany koa ny zavatra momba ny direction générale des impôts resako eto momba ny hoe etra dia mazotoa isika mijery an'ilay porte ouverte hatramin'ny sabotsy iry anosy eo ambadiky ny RNM fa ilaina le mahay an'izay satria betsaka ny manao hoe mpandraharaha nefa tsy mahafantatra koa rina moa le hoe mandraharaha ary le hoe bizina lasa resaka ratsy le izy eto amintsika matetika nefa ny mpandraharaha dia manao business zany hoe manodina zavatra izy dia mamokatra zavatra izy fa rehefa misy tombony azony dia raha ny tokony ho izy mandovola hoentina mikarakara ny zavatra izay tsy ataony nefa momba an'io raharahany io nefa moa zany ny tompony andraikitra koa raha miteny hoe tokony hazava amin'ny vahoaka hoe rehefa misy etra aloha dia ampiasaina amin'ny inona le izy ary dia mampirisika antsika ihany koa ny amin'ny lanonana amin'ny alahady efa misy eny amin'ny toerana mahazatra antsika ny karatra. Ia, izay ny resadresaka ny rana tamintsika teto fa dia mifanome fotoana indraitsika rampitso amin'ny fitora sasany anatin'ny logide to mazatra. Ie, rampitso. Veloma to. Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny Le JT. Pourquoi choisir un quand on peut en avoir deux? Ouais! Appréciez le JT avec Twin, la gaufrette nouvelle génération. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, vous propose des meubles sur commande. Tendance Meuble, la qualité à petit prix, Valérie Vambandi, Villa Prado Antanmen. Anti-tache tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo. Tiara,
Ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. Sardine Annie, tsara tsiro, mora ampiasaina ary mora vidy. Ankafiziny sardine Annie miaraka amin'ny logité. Tena manadio be mihitsy. Manarano ny logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.